Ohatrino kiraro tao ary amizay? 15 000. Ha. Izy manava izy magnamboatra kiraro ndraiky. Eh, tsy hitady vola tompo, tsy magnano tompo. I fiainana tompo mais sarotra, tsy misy magnano ito fô fa mitady vola fô tsy malakilaky. Iza io raha tsy vita fa raha magnontany fa antegna rô mbola tsisy vola. Za zay mbola nagnana azy za zeky. Arô, Mbô arô. mampiasa fady ana io. Ana zay karaha olo tsy azo ampindramindra na marainga e. Tsy nitondra vola za io rô. Za marô kô nitondra vola tsy nividiako kiraronà tô. Azo fagnala baraka manka mitongava an-dragnoko akagny anà kô hialako vola anà zegny. Marainga. Mbô hitanà tsara be ana tagnanà tô marainga. Hitako izy rô. Alako mitôra ho tadignina ko tsy mety mahazo volana e. Tsy karania azo ho anà trosana aminà. Fa na koa tianà ho azo raha zay mitongava an-dragno aminà akagny. Ana mangala volana ko mbola be vava aminà ake koa. Tianà ho azo moa volana vao tsy tianà ho azo? E volana tiako ho azo. Ary mitongava an-dragnoko agny fa za zalagna baraka tô. Volana marainga mila azoko zay raha haiky zegny volana ka iza. Koa tianà ho azo volana zay mitongava aminà akagny anà koa tsy tonga akagny viloma lava e. Amfiza zay za tonga aminà agny. Zay lera tongavana akagny agny aza ho anà anazy. Fa tsy akagny edy zaho. Dikan'izay nanà tsy tonga e. Raiky aminà mandiana rô. Fitaky anà trosy koa Arô. vory olo aminà ake. Raiky aminà mandiana Avy aminà koa vorian'olo fompo be aminà ake amin'ny resaka Mandia. Azafady za tsy vorivoriana re. Igny sambora raiky n'olo igny. Igny sambora. Amza ty re. Ah, misy raha mameky za zany. Misy olo zay agny zegny managna trosa aminahy. Izy managna trosa aminahy zegny kapokapoko be tagn'arabe goudron takà izy, tonton Américain agnarany. Koa tonga aky izy, aza atao aky zaho e, za ndeha donia ila ka. Dia ahoana zany? Za fo te hirezaha anao fa izy koa tegna tonga aty fa hagnano ho avy atoy izy, nafariko bôka izy mitongava anao za andragno anah akagny vao mahazo hitrôsa. Fa za zegny na de atao atoy izy tsisy vola ameko anazy fa solution nah zegny mivony fo, zay ne za hivony hely za fa akena any. Hay! Zay zaniko. Ya zay ne, ka aty moa e. Ô zalahy e! Eo hita eo zany. Akato za mbô tsy hita. Igny na mba mandeha karakôry tsy sahy nandeha aminah ato. Hagnala baraka tegna andeha hiditra andragnon'olo tsisy autorisation va? Za ndraiky tsy hita ny vola aty agny fako vola. Iza ao e? Ah za foa. Mandroso tompoko. Ya, eh androso la sitezana tsy nampandrosoana zany amin'ny foa niany. Ahoana fa ramose ahoana? Aiza tompon-trano? Teo izy teo fa tsy haiko ze nalehany e. He, fantany ngiahy za ho afaka le olon-trafa ataony ngiahy andragno anazy. Tsy fantako ze ataonareo aloha fa teo izy teo. Efa ela izy nandeha. An? Efa ela izy nandeha. Vao haingana teo za raha vao mijery télé teo de tsy hitako ze nalehan'ny lery teo. Karaha voadibadika ilay elanahy zay take k'efa tsy haiko nandehanany take hozy anah koa. Teo rangahy fa tsy haiko ze nalehany teo ah. Ary anao karaha masasaka raiky mivolana aminahy. Fa tsy haiko ze aferanareo ko. Za mivolana raiky nde anao masasaka aminahy ke. Tsy haiko. Oh. Avy le ka foa izy, avy le ka izy menomenona ka reraka izy mandeha mody. Ampiresaho foa izy aka, za ndraiky tsy hiboaka akagny. Tsy ho hitany hiboaka akagny ry volany tsy ho azo zegny ko aminahy edy niany. De zay zany. Ya zay. De ahoana zany no oviana zany nareo no mifanena farany? Anao moa ro mpagnano enquête vao ino anahy an? Zay tsy mpanao enquête fa nareo zany anie ohatran'ny mampime ihany a. A ramose, a ramose, anah moa mety za olo ino anahy an? Aboaho foa izy zay foa ny aiky aboaho. Manao kagnajima za ndraiky anah zegny. Ya, aboaho za. Zay akory ke. I moa rô tonantonona andeha tô andragnon'olo tô ndraiky andeha taky trôsa. Nareo zany vôla takagny magnano ino tonga avy akagny tsisy raha azonazy eny. Mandreraka be mihitsy ange mihaino anareo zany e. Aty an-tran'olona ange nareo. Ambena aiza ndraiky an-tragnom-biby. Tsy haiko aloha fa de makamo mihitsy na mihaino anareo aho. Ahoana ianareo mbola tsy mety miala ihany? Namatavy be. Ahoana ianao? Ary zao mbola mikorana aminazy eny. Télévision manino ve rangahy ty tsy any? Justement! Anah mihitsy tadiaviko ake. Ary anah vao mahita olona eny, za fo nivony eny akato mbola hita n'ingahy. Miboaha moramora ka na marainga. Anah mbô mahita olona e. Za i aby saiky tsy hivony jiaby za mbô nagnamboatra raha tahily takato, za aby saiky hiboaka e. Hitaky vôla zegny mbô a? Anah marainga, anah marainga, anah marainga. Filifasa trosanao fo ivony ihany ambadiky latabatra karaha io. Mbô mandifera rô. He. Mbô mandeha. Za ndraiky saika hiôhatra za fô. Ia. Fagnanarana nahapetraka ana aminà marainga e. Ia. Amin'ny magnaraka, magnifaha trosan'olo aza mbô mitrôtrôsa amin'olo ko tsy voaefa. Ia, marigny zay. Zay. Ninahy tsy voaefa anà marainga, tazomy ho anao fô. Tsy ara-panahy ndraiky anà e. Kanefa ndraiky misy raha azoko bataina aminà akato. Ndosiko malôha tô. Ia, nahazo eto malôha za aminà tô. Sao dia mba tsy mety a? Eh, tsy haiko, miaraka am'zay zanany jiaby tô mandeha. Avy lay ndosiny akagny fô rô, tsy magnino, io kô tsy azony raha raiky andramo koa tsy raha miala akato igny. Za kô manamboara andro hafa vidiano koa raiky ndraiky anà. Ye miarahaba olo jiaby zay tafagnaraka an'ity video ity a, hiara hitokikitsika ato anatin'ny compte youtube Blondy officiel ko dia magnasa anao hanindry ny j'aime na ny abonné ary hagnisy commentaire kely raha ohatra ka misy zavatra tianao hianarana ohatra mikasika montage video afaka manao tuto version malagasy ho antsika ny tegnako ko dia aza misalasala miditra mi-abonné ato anatin'ny compte Blondy officiel eto amin'ny youtube, zay ary ny olo fa ho amin'ny video-ntsika magnaraka indray, peace.